rano lotonao mahanandraka feoidera amijasanisy Jesu Kristy zao fa nijaly mahafizy sady voavonoko efa indro velo misy ao anaty tratoko nivelona ny tompo bahosatatsika ka ho velona ny mino tsangana toko ny handrany lovaso satrobola menako ka hirenga ny mpamonjy sy osa alady 12 volana aprily 2020 miarabantsika rehetra rehefa namatratra ty aladin'ny paska ity fotoana zay rahan' zao tontolo zao sy ny fiangonana maneran-tany makalaza ny fitsanganan' Jesosy Kristy tamin'ny maty ka nandreseny ny fahafatesana efa noresen'i Jesosy tokoa ny fahafatesana ary zany no loha hevitra iombonatsika mandritra izao fanompom-pavahana izao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Ho an'izay rehetra mahalala an'Andriamanitra sady vao antso ny masina, ho aminareo ny ry havana, ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Iarahantsika mideran'Andriamanitra ry havana ny salamo 7:1 ka hatramin'ny 7 amin'ny anaran'ny Tompo. Miderahan Jehova fa tsara izy, eny mandrakizay ny famondram-pony. Aoka ny Israely anao hoe mandrakizay ny famondram-pony, aoka ny taranaka Arona anao hoe mandrakizay ny famondram-pony, aoka izay matahotra ny Jehova anao hoe mandrakizay ny famondram-pony. Tao ankaterena no ny antsoko an'i Jehova dia namaly ahy Jehova ka nampahalalaka ahy. Jehova no miandany amiko ka tsy hatahotra. Inona no azon'ny olona atao amiko? Jehova no miandany amiko sady mamonjy ahy. Ary izao ho faly ahitany amin'izay mahankahala ahy. Tsara ny miaroko amin'i Jehova noho ny miaroko amin'ny olona. Tsara ny matoky an'i Jehova noho ny matoky ny mpanapaka. Amen. Siza na deni fasanaza kahasa dature nirasi nife Jesus inampikun lai rafisanandosa imafatesano aisanuni silai tamutra lifukusalalemi fatukuturuza nifahavaluna zinahatumitra nisandrini Jesus ifafatesano Samuni erina Kristiu santatra nilalana makani uwawajanundrai nifuataliza nififalilana manerana nitani Sano, Oisabuni erina. Iara ivavaka isika rehetra.
Andriamanitra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay ianao le Andriamanitra velona mandrakizay mideranao zahay satria mahatratra ity andro ny Pasika 22 ity fotoana atsiarovan'izao tontolo zao, indrindra ny fiangonanao mankalaza ny nitsanganan'i Jesosy Kristy zanakao ho famonjena izao tontolo zao. Mideranao ary misaotranao zay Andriamanitra fa Andriamanitra miandry fiainana izao tontolo zao ianao. Ka indro zay tafahoana amin'ity alady maraina ity, miara-manandratra ny voninahitra ny zanakao, miara-manandratra anao le Andriamanitra tomponay, ary de eto izahay manantena ny fanatrehan'ny fanahy masina, ka ho atsanganao zay rehetra amin'ity Pasika ity, ho velominao ny fanantenanay, ny fitsanganana amin'ny maty sy ny fiainana mandrakizay. Ingany Tompo zay fanompona masina ombolanay zao, mba ho atrehan'ny fanahy masina, ka ho voninahitra ao zay rehetra ataonay eto, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, Tompo sy mpamonjy anay. Amen. Ianao ry havana ny teny manambara ny sitrapon'Andriamanitra amintsika rehetra. Mifoaza ianao izay matory, ary mitsangana amin'ny maty, dia hampahazavanao Kristy. Koa tandremo tsara izay fandehanareo, mba tsy hitondranareo tena tahaka ny adala, fa tahaka ny endry, ka raraoty ny andro azo anaova-tsoa, fa ratsy izao fiainana izao. Amen. Ry havana malala, mitarika antsika izany sitrapon'Andriamanitra izany, mba handiny tena anatrehan'ny Tompo, manoloana ny fitondran-tena antsika, na dia efa nandresan'ny fahafatesana aza Jesosy ka nanolotra antsika izany fandresena izany, indro mbola lavo ny fakapanahy, mbola resin'ny fahalemena ihany isika zanak'olombelona, isika kristiana izay natao hijorovavolombelona ny fitsanganan'i Kristy tamin'ny maty. Andeha ary anatona ny Tompo, hifono anatrehany hiara-hivavaka isika. Manoloana ny sitraponao ry Tompo Andriamanitra io, dia tsisy mendrika izay na dia ray akory aza. Manatona anao mifanetrehatena, miara-miaiky ny fahadisoanay sy ny fahadalanay. Tsy nahakanto ny didinao zahay, ary ny fitondran-tenanay dia ny fanohatra mihitsy,
tamin'izay fananavozanao anay tamin'ny alalan'ny fanahy masina. Manatona anao zahay amin'izao andro ny Paska izao, manavao ny fanolora-tena, hanaiky anao Jesosy tompo sy mpamonjy. Ary izany ny ombonanay manao hoe, rerainy be famindram-po, mitalao aminao zahay, mamelany helokay, diovy izay ho fampahotana, ary sasao izay ho afa-keloka, ary avaozy ny fanahinay mbo veloko anompo anao, ny fitiavan'i Jesosy Kristy zanaka mpamonjy anay no angatanay aminao. Amen. Ry havana malala, raisoary ny teny famelan-keloka sy fihavana no men'Andriamanitra atsika. Fa Andriamanitra izay manan-karena amin'ny famindram-po, no ny alehibe ny fitiavana izay nitiavany atsika, na dia fony mbola maty ny fahatsola aza sika, dia nahavelona atsika niaraka tamin'i Kristy, ary niarana tsangany isika ka niarana petra ny an-danitra ao amin'i Kristy Jesosy, mba asehony amin'ny andro avy, ny habe ny hareny ny fahasoavany, amin'ny famoram-panahiny amintsika ao amin'i Kristy Jesosy, fa fahasoavana namonjena anareo amin'ny finoana, ary tsy avy aminareo zany, fa fanomezana avy amin'Andriamanitra, voavela ny elokareo noho ny anarany masina. Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Amen. Izanu amutia, izanu amutia ire. Farera kawe farera kamilunzi eta pautana be. Mana tuna nizeso. Paisiani izinu amutiana. Fanureseni Fafatesana, lai favaluna. Mifani aiana, Jesu tupunu, panabutana. Voninahitra ny avy indrindra ho an'Andriamanitra, ary fiadanany ety ambony tany, ho amin'ny olona kasitrahany. Afakani tahu
Merci Seigneur pour ces 5 minutes de méditation que tu nous donnes. Envoie-nous ton Saint-Esprit Seigneur, afin qu'il puisse éclairer et qu'on puisse comprendre le message que tu as pour nous aujourd'hui. Amen. Aujourd'hui, je vais vous parler de la résurrection de Jésus. Quel est le sens de cette résurrection et pourquoi croire en cette résurrection? Tout d'abord, la résurrection de Jésus ne se réduit pas à la renaissance d'un homme quelconque. Elle inaugure une dimension qui intéresse tous les hommes. Croire en la résurrection de Jésus est pour un chrétien la condition de son existence. On est chrétien parce qu'on croit que Jésus est vivant, qu'il a triomphé de la mort et qu'il est ressuscité. Et est, pour les hommes, l'unique médiateur entre Dieu et les hommes. On parle alors de l'univers et de tout ce qu'il contient, et tous ceux, de plus savants aux plus humbles, qui, par leur vie et leurs paroles, proclament la puissance et la miséricorde de Dieu. Je vais vous raconter vite fait l'histoire de cette résurrection. Après les horreurs de la Passion et la mise au tombeau de Jésus-Christ, voici le matin de Pâques. La nouvelle se répand. Jésus a disparu. Et il apparaît d'abord aux femmes qui courent embaumer son corps au petit matin, puis à Pierre et Jean, alertés par leur exclamation. Jésus n'a pas simplement retrouvé un corps réanimé pour vivre comme avant, comme Lazare et le fils de Jaïr, qui ont été ramenés à la vie par Jésus et qui mourraient par la suite. Jésus, lui, il est sorti vers une nouvelle vie, une vie différente. Il est sorti vers l'immensité de Dieu et partant de là, il s'est manifesté aux siens. La résurrection de Jésus est un pivot pour la foi chrétienne. Mais elle est toujours difficile à admettre parce qu'elle nous fait rentrer dans une nouvelle perspective. Il ne s'agit plus de revivre comme avant, de retrouver la vie avant la mort, mais il s'agit d'entrer dans une nouvelle vie, dont Jésus est le premier vivant, qui nous ouvre un passage, ce qui signifie le mot Pâques. Croire en la résurrection de Jésus, c'est croire aussi à notre propre vie éternelle, sous une forme inconnue, certes, mais en sachant que nous serons toujours nous-mêmes. D'ailleurs, par des petites résurrections, nous sentons déjà dans l'existence quotidienne que Dieu nous sauve dès aujourd'hui. Si Jésus seul a vécu pleinement la résurrection, comme témoigne l'Évangile et l'Église, il invite tous les hommes à croire à la vie éternelle, ainsi donc à croire en Dieu. À Dieu seul la gloire. Prions. Merci Seigneur pour ces 5 minutes de méditation. Merci pour ton message. Aide-nous Seigneur à renforcer notre foi en toi. Merci Seigneur pour toutes les choses que tu as fait pour nous. Et continue Seigneur à nous montrer la voie afin que nous puissions avoir la vie éternelle. Amen.
ho aminareo aneny tompo ary ho amin'ny fanahiana. Mbola hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra be fitio, midera sy mankalaza ny anaranao mandrakariva izahay, ary manome voninahitra anao Tompo, tonga amin'ny fotoana izay amakinay ny tenin'ny soratra masina ary hainonay ny hafatrao. Ko dia mangataka ny fanahinao masina izahay Tompo, mba hitoetra tao anatinay tsirairay avy, ahafahanay mandray ny hafatrao androany. Ankehitriny koa Tompo, dia mangataka aminao izay ho an'ny mpitandrina izay hitondra ny teninao, dia ny fanahinao no nanendry ny lelany, ahafahany mampita ny hafatrao androany. Dia amin'ny anaranao Jesosy Tompony nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Amin'ny anaran'ny Tompo, ary Petera ny lohabavaka nanao hoe hitako marina tokoa izao fa tsy mizatavan'olona Andriamanitra, fa amin'ny firenena rehetra izay olona matahotra azy ka manao ny marina no ankasitrahany. Ianareo mahalala ny teny izay nampitondrainy ho amin'ny zanak'Israely, toriteny soa, milaza fiadanana amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Izy ny tompon'izao rehetra izao, dia ilay teny natomboka hatrany Galilia ka notoriana tany Jodia rehetra, taorian'ny batisa izay notorian'i Jaona, dia ny amin'ny Jesosy avy any Nazareta, izay nosoran'Andriamanitra tamin'ny fanahy masina sy ny hery, sady nandehandeha nanao soa sy nahasitrana izay rehetra azo ny herin'ny devoly, satria Andriamanitra nomba azy. Ary izahay no vavolombelon'ny zavatra rehetra izay nataony tany amin'ny tanin'ny Jiosy sy tany Jerosalema. Izy dia novonoiny na antony teo amin'ny hazo, nefa natsangan'Andriamanitra kosa izy tamin'ny andro fahatelo ka nasehony marimarina, tsy tamin'ny olona rehetra fa tamin'ny vavolombelona izay notendren'Andriamanitra raha teo, dia taminay izay niara-nihinana sy nisotro taminy rehefa nitsangana tamin'ny maty izy. Ary izy nandidy anay hitory amin'ny olona ka hanambara fa izy no voatendrin'Andriamanitra ho mpitsara ny velona sy ny maty. Izy no ambaran'ny mpaminany rehetra, fa amin'ny anarany no azahoany izay rehetra mino azy famelan-keloka. Amen. Amin'ny anaran'ny Tompo, raha niara-nitsangana tamin'i Kristy ianareo, dia gatsao ny zavatra any ambony any amin'ny toeran'i Kristy, izay mipetraka eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra. Sainy ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra etỳ an-tany, fa efa maty ianareo ary ny fiainanareo miara-miafina amin'ny Kristy ao amin'Andriamanitra. Raha iseho Kristy fiainantsika, dia hiara iseho aminy koa amin'ny voninahitra ianareo. Amen. Amin'ny anaran'ny Tompo. Ary tamin'ny andro voalohany amin'ny herinandro, dia nandeha maraina koa mbola maizimaizina nakany amin'ny fasana Maria Magdalena, ka nahita ny vato voaisotra tamin'ny fasana. Dia niazakazaka nakany amin'ny Simona Petera sy ilay mpianatra tiany Jesosy izy ka nanao taminy hoe nalainy olona tao am-pasana ny Tompo ka tsy fantatraiza nametrahany azy. Dia nandeha Petera sy ilay mpianatra anankiray ka nakany amin'ny fasana, ary niara niazakazaka izy roa lahy, ary ilay mpianatra anankiray niazakazaka mihoatra ny Petera ka tonga taloha tao amin'ny fasana. Ary noho ny niondrika nitsirika izy, dia nahita ny lambapaty nipetraka teo, nefa tsy niditra tao izy. Ary avokoa Simona Petera nanaraka azy dia niditra tao am-pasana ka nijery ny lambapaty nipetraka teo. Ary ny mosara izay nafeny lohany tsy mba nipetraka teo amin'ny lambapaty fa voavoalina mitokana. Ary tamin'izay dia niditra koa ilay mpianatra anankiray izay tonga taloha teo amin'ny fasana ary nahita ka nino. Fa tsy mbola fantany ny soratra masina fa tsy maintsy hitsangana amin'ny maty Jesosy. Amen. Filaza
mahafinifonotsika isika rehetra riavana iombonantsika ny fanekempinoana imbonantsika amin'ny fiangonana maneran-tany dia ny fanekempinoana apôstôlika. Mino an'Andriamanitra ray tsy tompanao lanitra sy ny tany aho, ary mino an' Jesosy Kristy zanany tokana ny tompontsika izay nitorotoronina tamin'ny fanahy masina, nateraky Maria Virjiny, nijaly era napoka Pontio Pilato, nombona tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fiainany tsy hita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka eo ankavan'Andriamanitra ray tsy toa, avy any miaviny tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masinao, fiangonana masina maneran'izao tontolo izao, fiambonana ny olona masina, ny famelan-keloka, fitsangana ny tena amin'ny maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Mbola ho amtomona ho amintsika hatrany ny riavana ny fahasoavan'ny tompontsika. Amin'izao aladin'ny Pasika izao dia ny filazantsara ny soratan'i Jaona toko 20, ny 9:5 no angalantsika ny afatra amin'ny anaran'ny Tompo. Fa tsy mbola fantany ny soratra masina, fa tsy maintsy hitsangana amin'ny maty Jesoa. Fa tsy mbola fantany ny soratra masina, fa tsy maintsy hitsangana amin'ny maty Jesosy. Riavana malala vanim-potoana, anisan'ny sarotra lalovan'ny kristianina sy ny fiangonana ary ny olona rehetra sy ny mponina eto amin'izao tontolo izao, ny vanim-potoana misy ny aretina Covid-19. Toa mieritreritra any an-tsaina lalina any ny zanak'olombelona, eny fa na dia ny kristianina aza, hoe toa ny fahafatesana indray ty no mahazo laka, resy ny fahafatesana ve ny fiainana raha mahita ny fodimandro ny olona maro, ny fahafatesan'ny olona maro ankehitriny. Lasa nieritreritra tokoa ny maro ary dia mipetraka izany fanontaniana izany. Fa ny fanontaniana ankoatran'izay izay mandeha lavidavitra kokoa dia hoe le fitsanganan'ny tena amin'ny maty izay fototra ioren'ny finoan'ny kristianina sy ampianaran'ny fiangonana ve azo antenaina tokoa fa isy izany. Satria na dia tamin'ny andro zareo Grika, tamin'ny andro nanoratana testamenta vaovao aza, dia nipetraka izany fanontaniana izany ary mehezan'ny Grika mihitsy, hoe mampime koa izany hoe misy izany fitsanganan'ny tena amin'ny maty izany. Nomezana mihitsy izany hoe iza koa izany Jesosy nitsangana tamin'ny maty izany. Ary dia atao hoe defi lehibe ho antsika kristianina izay mino an'izany sy ny fiangonana no handresy lahatra sy hitory izany fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty izany. Ankehitriny ara moa mbola anatin'ny ady hevitra foana ny olona
hoe inona marina moa ny zavatra tranga tamin'izany fotoana izany, fa ahoana ny tena fitrangany. Ny fanontaniana mipetraka koa dia hoe zay ve ny fanontaniana tokony hapetraka, ka nde hiezaka naporofo zany ny fiangonana kristianina, sa sao de le fanontaniana anankiray izay milaza manao hoe inona moa ny akony zany fitsanganan' Jesosy tamin'ny maty zany eo amin'ny fiainako sy ny fiainan'ny fiangonana ary ny fiainan'izao tontolo izao. Ry havana malala, reo apôstôly anatin'izany Simona Petera sy ity ambara fa mpianatra tiany Jesosy indrindra ity, miaraka tamin'ny Maria Magdalena zay mpianatra Jesosy vehivavy, de tsy mbola nahalala ny soratra masina. Fa raha isika mantsy nanontaniana ny amin'ny hoe efa nitsangana tamin'ny maty koa ve Jesosy, ary inona moa zany ny vokatra zany fitsanganan Jesosy tamin'ny maty zany eo amin'ny fiainantsika, de hitanisa soratra masina maro tsika satria isika efa mahalala. Hitanisany expérience spirituelle tsika isika ka izany no zaraina ary marina zany ary tokony atao. Fa nanahoana kosa ny nandraisan'ireo olona voalohany zay nahitany zany trangan-javatra zany tamin'izany fotoana zany, ka ambaran'ny Jaona apôstôly eto manao hoe tsy mbola fantany soratra masina fa tsy maintsy hitsangana amin'ny maty i Jesosy. Noho izany dia andao ho raisitsika ny toerany reto olona anankitelo reto, ho toy ny toeran'ny olona zay mbola tsy mahalala sy tsy mino ary misalasala amin'izay antsoina hoe fitsanganan Jesosy tamin'ny maty zany. Zany eo ampamakina ity texta ity isika dia mandray ny toeran'ireo olona tsy kristianina, tsy mbola mahalala an'izany fitsanganana amin'ny maty zany ary mety tsy mino an'izany koa aza. Kanefa ho anao zay mandray an'izany koa ka mety mbola misalasala na tsy mino, de ndeo ho jerena hoe nanahoana moa ny fihetsiky reto olona ireto zay nanatrika mivantana ka eritreretanao aoriana manao hoe ay ve izany no hevitry ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty na ny fitsanganan Jesosy tamin'ny maty. Maria Magdalena, Simona Petera ho isika, ary le mpianatra tiany Jesosy indrindra. Maria Magdalena no niazakazaka meloa mbola maizimaizina ny andro voalohany amin'ny herinandro, ny andro alahady maraina, niazakazaka ity vehivavy de ho any am-pasana. Inona zavatra hitan'ny Maria Magdalena voalohany indrindra? Raha teo anoloan'ny fasana izy, voaisotra ny vato, nikodi ny vato. De nataon'ny Maria Magdalena tsy nanarangarana akory izy tao anatin'ny fasana ka mba nitazana hoe inona ny zava-misy eo, fa ny tao an-tsain'ny Maria Magdalena hitatsika eo amin'ny teo amin'ny tantara eo de zao hoe hoy Maria, nisy naka ny fatin'i Jesosy, nisy nangalatra ny fatin'i Jesosy, raha izay no amitianatsika azy. Nalain'ny olona tao am-pasana ny tompo, hoy ny andininy faharo, tsy fantatray zay nametrahany azy. Maria Magdalena ny fandraisany ny fahafoanany fasana de hoe nisy nangalatra ny vatan'ny tompo. Tsy mijanona treo anefa zany fitantarana ny amin'ny Maria zany, fa mitoy ery amin'ny andininy faha 112 nitomany teo velan'ny fasana Maria, dia niondrika izy zay izy vao nitsirika tao am-pasana. Zany hoe teo aloha izy niteny manao hoe tsy mbola nijery tao am-pasana akory, nisy naka ny fatin'ny tompo. Avy eo izy nitomany teo de nitsirika tao am-pasana, de hita inona ny zavatra nisy tao. Nisy anjely anankiroa araky ny ambara eto, ny anankiray teo andohany tamin'ilay nandrin'ny fatin'i Jesosy ary ny anankiray teo an-tongotra. De niresaka tamin'ny anjely hoe raha vehivavy, nahoana ianao no mitomany? De namana raha vehivavy eo amin'ny andininy faha 13, satria nalain'ny olona ny tompoko ka tsy fantatro zay nametrahany azy.
Marie Magdalena tia hitan'i Jesosy mivantana. Te mbola hitan'i Jesosy mivantana tahaka le nahitany azy iny. Ambaran'ny teolojiana sy ny mpandika soratra masina ry havana fa Marie de tena nitady an'i Jesosy tahaka ny olona manam-pitiavana lalipaka zay te hiombona am'izany olona fantany sy niombona ny fiainany zany. Ka raha tsy eo anilany, raha tsy voatsapany mihitsy ny vatany Jesosy, raha tsy hitany mivantana, tsy afaka miala helony satria ny nahitany azy farany de Jesosy niantona teo ambony hazo fijaliana. Noho izany nisy fahatsoam-panantenana, nisy fangirifirina anaty tao amin'ny Marie Magdalena. Ary zay no nahatonga azy nidodododo, nandeha vao maraina be. Rehefa tsy hitany teo ny fatin'ny tompo dia nijanona teo am-pasana indray izy nitomany. Fahatsoam-panantenana, fa saizary ny fatin'i Jesosy. Mario tsara zay, hitady ny fatin'i Jesosy mandehanany. Amin'ny lafiny iray toa heverina hoe zavatra tsy mety zany, negatif zany. Kanefa amin'ny lafiny iray koa dia hoe le finiavan'ny Marie mihitsy hitady sy hiaona amin'i Jesosy. Ara-batana dia zavatra tsara ary mampieritreritra ny fitadiavantsika ny tompo. Rehefa mitombo tantara dia 7:40 dia nitodika raha vehivavy ka Jesosy no hitany teo, nitsangana. Io Jesosy miteny aminy manao hoe raha vehivavy, nahoana ianao no mitomany? Ary dia mitolay hifanankalozan-kevitra. Ka niteny Maria manao hoe tompoko, raha ianao no naka azy teto, lazao amiko izay ametrahanao azy, ary izao dia aka azy, aka ny fatin'i Jesosy. Hoy Jesosy taminy, ry Maria. Endreza ny fifalian'i Maria, tafahoana tamin'ilay Jesosy. Saingy izao, le Jesosy tsy azony kasina, le Jesosy tsy azony ho tanany ho azy samiririka hoe Jesosy kitiana, Jesosy kity. Ary zay nahatonga Jesosy niteny manao hoe aza manendry aho, aza mbola mikasikasika ahy ianao. Jesosy tsy niteny hoe tsy mahazo mikasika mihitsy ianao, fa tsy mbola mahazo mikasika ahy ianao satria tsy mbola niakatra tany amin'ny raiko aho, fa mandehany ianao mankany amin'ny rahalahyko. Ny afaran'ny tantaran'ny Maria moa ry havana eto amin'ny 9:40. Rehefa laza tamin'ny mpianatra izy dia hoy izy hoe efa nahita ny tompo aho, sady izany teny zany lazainy taminy. Zany hoe ny zavatra tadidin'ny Maria ny amin'ilay fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty dia ny tenin'i Jesosy indrindrindrindra. Maria nieritreritra hoe niale Jesosy zay mba tiako hiantorahana ara-batana, izy lay nofo aman-draha, ino no antenaiko satria iny Jesosy iny faniriko lalina mihitsy no kasihin'i Jesosy, ny fampikasokasoka amin'i Jesosy indray. Fa izao ny nitarihan'i Jesosy azy dia zao hoe ny tenin'i Jesosy, izany no namafisiny Maria tamin'ny mpianatra. Izany hoe raha ambary zany ry havana dia zao hoe ny fitsanganan'ny Maria tamin'ny maty dia ny fananganan'i Jesosy azy mba tsy hantehitra amin'ilay Jesosy hitany masiny ka azony volavolaina amin'ny tanany, fa lay tenin'i Jesosy zay efa nambara taminy, lay tenin'i Jesosy zay efa nienony sy ny efa nianarina hatramin'izay ka hatramin'izay, io no ampitainy ary zay no mahavavy olombelon'ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty, ary Maria no voalohany amin'izany. Ary zany nambaran'ny mpandika maro manao hoe i Marie Magdalena no apôstôlin'ny apôstôly rehetra, satria izy no nanatro maso, izy no nahare an Jesosy voalohany indrindra ny teny taminy eo, mandeha nambarao amin'ny mpianatra, dia nilaza zany tamin'ny mpianatra izy. Izy zany no anisan'ny nahita voalohany an Jesosy. Ry havana malala, mampitodika atsika amin'izay ndresantsika tary aloha zany manao hoe
raha miresaky tsika manao hoe inona marina moa ny akon'ny fitsanganan'i Jesosy amin'ny fiainantsika, ny akon'ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty eo amin'ny fiainany izay mahare zany tenin'Andriamanitra zany, de mazava ho azy ny tenin'i Jesosy zay renao satria ianao tsy nanatro maso an'izany. Ny teny vavolombelona ambarany soratra masina sy ambaran'ny olona efa tafahoana amin'i Jesosy ka novain'i Jesosy tahaka ny nanovan'i Jesosy an'i Marie Magdalene, lay ambaran'ny mpandinika maro hoe nanana dimy fito, lay nafahan'i Jesosy tamin'izany zava-doza niatra tamin'ny fiainany zany, areti-panahy goavana izany, dia afaka manambara aminao mivantana fa natsangan'i Jesosy tamin'ny maty izy. Aza mitady porofo raha izany fa ady hevitra tsy mitera-boka-tsoa ny eritreretanao fa nitsangana tamin'ny maty marina ve Jesosy. Ny olona faharoa ry havana zay hitantsika eto dia lay mpianatra tian'i Jesosy indrindra. Resantsika makasy amin'ny Petera rehefa aveo fa izy ny zokony indrindra. Rehefa niona tamin'ny Marie Magdalene Petera sy ty mpianatra tian'i Jesosy indrindra ity de niazakazaka koa nakany amin'ny fasana. Mazava ho azy fa ny tanora indrindra ny tonga ainga. De rehefa tonga teo amin'ny fasana ity mpianatra tian'i Jesosy indrindra ity, de inona ny zavatra nitranga? Nijery izy. Rehefa nijery izy de niondrika nitsirika kely fotsiny fa tsy niditra tao amin'ny fasana. Asa inona ny antony? Niaotra ve sa natahotra ve? Fa indro Petera ny elo azy. Tonga i Petera niditra tao am-pasana. Inona ny hita amin'ny Petera teo? Ny 5 nijery ny lamba-paty nipetraka teo. Ny akoa ny hitan'ny Petera? Mosara izay nafeny lohany tsy mba nipetraka teo amin'ny lamba-paty fa voavalona mitokana. Niditra tao am-pasany Petera ka nijery lamba-paty. Io ny teny hoe nijery io ry havana dia nahazona ny teny hoe teoria na théorème ozy ny teny grika. Zany hoe ambaran'ny mpandinika fa i Petera dia considéré ny teny frantsay na analyser. Ary Petera dia maneho ireo olona zay mametra-panontaniana, manao ankety. Io ny lamba-paty, etsy ny mosara mipetraka etsy, etsy ny lamba-paty mipetraka. Nanahoana tokoa moa ny fitsanganan'ny zavatra teo? Nanahoana ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty? Nitsangana marina ve izy? Tsy iza no anakodiny vato eo? Zany ve tsy sinema? Zany ve tsy fandrebirebena? De manao analyse, de manao recherche, de manao heviteny, de samy manao hevitra eo. Efa taonjato maro ry havana mandraka ankehitriny matetika mbola zany hay ny ady hevitry ny olona. Hoe nanahoana marina ny zavatra nitrangy ry havana malala. Ady hevitra tsy mitera-boka-tsoa ary ady hevitra tondra fahafoanana ary foana zany. Débat stérile. Tsy miteraka n'inon'inona zany ry havana. Fa inona ny mba akony teo amin'ny fiainan'ny Petera? Raha nandrehany zany izy de zay. Manana ny saiko tsy avy hatrany de mieritreritra hoe izao marina, mandaingy io vehivavy io, mandaingy ireo olona milaza an'ireo zany, mandaingy ireo kristianina ireo, fa zay tsy inona ninona izany zavatra tsy hitany masona izany. Ary zay lay Petera zay, ary zay lay maneho ny karazan'olona ihany koa zay mandreza ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty zany, na mandre ny tenin'Andriamanitra ambaran'ny fiangonana mahakasika ny fitsanganana amin'ny maty. Dia misy ny olona tahaka an'izany. Misaina eo izy. Inona koa zany? Ndeo manao recherche amin'ny Google aloha, atao amin'ny internet, ino, ahoana ny hevitry ny opposant zany, de ahoana ny hevitry ny pomban'izany, de ahoana ny hevitry ny sasany, manao synthèse de manao conclusion rehefa avy eo.
ho hitakeo raha mariny zany na inoko na tsy inoko. Zay le Petera zay. Débat stérile ry havana. Raha izany no eritreretantsika ny amin'ny fitsanganana amin'ny maty. Satria nahoana? Petera dia tsy nahitany Jesosy tao amin'ny fasana. Fasana foana no hitany, miampy andreo lamba-paty sy mosara ireo. Ka izany no eritreretina, inona tokoa moa ny inona eo, araky ny eritreritry Petera. Fa iverenantsika ny amin'ilay mpianatry Jesosy, zay tia indrindra amin'ny andininy fahavalo. Taorian'izay dia niditra kosa ilay mpianatra anankiray zay tonga taloha teo amin'ny fasana. Ary nahita ka nino. Nahita ka nino. Nino inona ary nino anisa. Niditra tao amin'ny fasana izy, nahita inona de nino aniza na nino inona. Ny hoe nahita eto dia lay teny grika hoe orao, mahita ka mino. De ho isika hoe nahita inona ry izy, ny lamba-paty ve ny ninony, sa ny mosara ve ny ninony. Izy tsy mbola mahalala akory ny ambaran'ny soratra masina, ny am'izany fitsanganan'ny Jesosy amin'ny maty zany, fa inona ny ninony. De mametra-panontaniantsika. Ny azo antikana izany ry havana de zao: nahita izy ka natoky. Il a vu et il avait confiance. Natoky an'izy, natoky ny tenin'ilay vehivavy. Le Marie Magdalene nanao hoe nahita ny tompo izahay. Natoky an' Jesosy koa izy. Fa ny Jesosy zay efa niteniny tamin'ny meloha, raha mahitsitsika any zay ambaran'ny filazantsara, Jesosy efa nanambara tamin'ny mpianatra meloha hoe zany hoe tsy maintsy ampijalian'ny olona, tsy maintsy ho lavin'ny mpanota, ho maty ka hitsangana indray amin'ny andro fahatelo. Iverina fa izany faharenesana ny teniny Jesosy meloha zany, akoatrin'izay nambarany Maria teto, dia haneho ny fahatokiny ity mpianatra tiany Jesosy indrindra ity, an'ilay Jesosy zay tsy mamitaka. Tsy nahitan'ny Jesosy izy, kanefa natoky azy. Mazava ho azy raha mandika an'izany tsika ry havana, ary hitantsika ao arindrina kely eo, mieritreritra ny amin'ilay mpianatra anankiray antsoiny hoe Tomasy, lay tenenan'i Jesosy manao hoe sambatra zay tsy nahita nefa nino. Ny sambatra voalohany zany tsy Tomasy, fa ity mpianatra tiany Jesosy ity. Sasany moa miteny mpandika manao hoe Jaona apôstôly ihany. Sambatra izy, fa na de mbola tsy nahalala ny soratra masina aza, na de tsy mbola nandre ny filazany tsara aza, avy hatrany de nino satria nahoana? Efa niaraka tamin'i Jesosy izy, nahafantatra an' Jesosy izy, nahare ny tenin'ity vehivavy ity izy, fa efa nahita ny tompo io vehivavy io, ka ny tenin'ny Jesosy no naveriny, ny tenin'Andriamanitra no indro, nampitaina nampaherezana ny mpianatra. Ry havana malala, manana tombony sika ankehitriny, ianao zay mandre ahy io. Manana tombony sika satria nahoana? Be dehibe ny vavolombelon'ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty. Reo olona, reo kristianina sy fiangonana zay hitanao mitory ny filazantsara ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty reo, de efa nanana ny traikefan'ny fiainana niaraka tamin'i Jesosy. Efa natsangan'i Jesosy tamin'ny maty ny fiainany, efa novain'i Jesosy ny fiainany, niaina tao anatin'ny faharatsiana sy ny fahafatesana ary ny fahotana izy tany aloha. Fa indro ankehitriny, noho ny fiasan'ilay Jesosy nitsangana tamin'ny maty, efa nandresy an'izany izy, ary ianao koa dia hitoriany izany vaovao mafana zany, fa afaka mandresy ianao ny fahotana, ny fahalemena, ny fahafatesana, ny aretina, ny asan'ilay ratsy. Satria nahoana? Jesosy zay efa nandresy ny fahafatesana, de manome anao ny fandresena ihany koa zany fahafatesana zany.
ry havana malala toko ho an'ny zay rehetra mino zany fa io Jesosy nitsangana tamin'ny maty io de mbola anangana antsika rehetra amin'ny andro farany ka hitsangana maty isika ary andovany antsoina hoe fiainana mandrakizay. Ry havana malala am'izao vanim-potoanan'ny Pasika zao ary tadidio fa tsy ny fahafatesana ny tompony teny farany fa lay Andriamanitra efa nanangana Jesosy tamin'ny maty, efa noreseny Jesosy ny fahafatesana ka na iza mino azy ianao mandresy ny fahafatesana ianao, andresy zay endrika fahafatesana eto am'izao tontolo zao ianao, na aretiny zany na olany zany na sedra samihafa zany na fahoriana. Maria Magdalena de saiky namoy folo ny fahoriana fa rehefa nandre ny teny Jesosy izy niarina ny fiainany, natsanga ny Jesosy izy ka indro tonga vavolombelona nilaza tamin'ny fifaliana tamin'ny mpianatry ny tompo fa izay manao hoe efa nahita ny tompo izahay. Zany teny zany nolazainay aminareo, ny tenin'ny Jesosy nambaranay aminareo. Teraka fifaliana ho an'izao tontolo zao ny finoana ny Jesosy zay nitsangana tamin'ny maty ry havana. Fifaliana ho anao zany na dia mandalo zao zava-tsarotsy zao aza ny fiainantsika kehitriny. Mifaly fa efa nandresin'ny fahafatesana lay Jesosy Kristy zay inontsika. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra ho aminao an'izany teniny zany. Amen.
misy rano velona izay omena mahamelona anao mahatra sy variana zanakondry verilalana. Avana malala manasantsika ny tompo izay vonina mpanahy rehetra hiatrika ny latabatra masina. Ho aminareo ny fiadanan'ny tompo raisy tanana ny akaikinao ka tonony ihany koa ny teny manao hoe ho aminao aneny fiadanana. Asandrato ny fonareo eo amin'ny tompo. Asandratray ny fonao eo amin'ny tompo. Aoko hoderatsika ny tompo Andriamanitra, mendrika hoderaina izy. Ara ivavaka isika ry havana. Eny tokoa ray masin'Andriamanitra mandrakizay mahefa ny zavatra rehetra. Mety sy mahavonjy ny isaoranay ianao amin'ny fotoana rehetra sy amin'ny toerana rehetra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay. Izay tenanay sy nanolo tena monjy anay. Amin'ny alalany koa nidiran'ny anjely ny fiandriananao sy tsao ny fanapahana sy ny fahefana rehetranao amin'ny tahotra. Ary raha ny fiangonana ny an-danitra izay tian-tany midera ny anaranao amin'ny fiobiana. Ary izay koa ankehitriny miara mananatra ny feonay aminy ka amin'ny fanajana lehibe no hiderahanay manao hoe Zao ry havana ny teny nanorenan'i Jesosy Kristy izao fanasana masina izao. Jesosy Kristy tompontsika tamin'ny alina iny izay namadia anazy. Dia nandray mofa rehefa nisaotra izy dia novakiny ka hoy izy, raiso, hany, ity ny tenako izao omenao anareo. Izao nataovy ho fahatserovana. Ary toy izany koa ny kapoaka rehefa ninona dia hoy izy, misotroa amin'ity ianareo rehetra fa ity no rako. Dia ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho an'ny rehetra ho famelan-keloka. Ko no vino no misotro ianareo, dia izao nataovy ho fahatserovana. Ry kristianina malala, aoka isika atsiaran'i Jesosy Kristy izay maty nisolo antsika sy nitsangana ho fanamarinana antsika. Dia rehefa anatim-pihavanana tolotr'Andriamanitra antsika, ary aoka isika era-misaotra sy hivavaka. Misaotra anao izay Andriamanitra ranay tompon'ny lanitra sy ny tany, fa noho ny famonramponao aminay mpanota manitra, dia nomenao ny zanako lahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Rainay ny an-danitro, ndreto izay manao tao anatrehanao ny fahatserovana ny fahatokavan'ny zanako olona, ny fijaliany sy ny fahafatesany, ny fitsanganany tamin'ny maty, ary ny fifonany mandrakizay ho anay, ka miandry sy mitalao ny fiverenany izay. Ankehitriny ray io, ahidino ny fanahy masina mba hameny ny fonay, ka andraisanay tokoa ny tomponay amin'ny filona velona amin'izao izy manatona anay amin'ny alalan'izao fanasana izao. Ry Jesosy Kristy Tompo,
izay tonga eto anatrehanao iombona amin'ny latabatra masina, dia mangataka mba hampiraisinao aminao, ohatrany sapana mivoaloboka. Ampianaro ifankaty tahaka ny tiavanao anay izahay. Araka izay ara-manana amin'ny fiangonana masina manontolo, ny fiononana sy ny fifaliana aminao. Amen. Efa nandray ny fanahy mahazanak'Andriamanitra antsika isika riavana. Koa izany no ahafahantsika rehetra manatona ny ray manao hoe: Rainay eo izay ny an-danitra, ho amasinina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao, ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Meo anay no izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay ho amin'ny fakapanahy, mba manafahanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ny mofo izay vakitsika dia firaisana amin'ny tenan Jesosy Kristy tontsika izay novakina ho antsika. Satria iray ihany ny mofo, dia tena iray ihany tsika na dia maro aza, fa isika rehetra dia miara-mandray amin'izany mofo iray izany avokoa. Toy izany koa ny kapoaka ny saorana izay saorantsika, dia firaisana amin'ny rano Jesosy Kristy tontsika ny rano fanekena vaovao izay nalatsaka ao antsika rehetra ho famelan-keloka. O Jesosy Kristy, avy izao fa voavoatra avokoa ny zavatra rehetra. Mandritra ny fizarana ny mofo sy ny kapoaka amin'ny ao akaikinao, dia ombonantsika hira voalahatra. Tutini azu zaitaliana nuitu eraku azava nitavana ataku fati antuka nisavamuranu niazufitaliana nutu mundaiku. Hoy Jesosy Kristy, ity ny tenako raiso ary hamo, zao nataovy ho fahatserovana. Amen. O Jesosy Kristy, sotroinareo rehetra ity fa ity norako, dia ny amin'ny fanekena vaovao izay latsaka ho an'ny maro famelan-keloka. Zao natao ho fahatserovanay, na oviana no misotro ianareo. Misaoran'i Jehovah ary fanahiko
ary zay rehetra atao anatiko misaora ny anarany masina, misaora ny Jehovah ary fanahiko, ary aza misy adinonao ny fitainy rehetra. Amen. Toy izao ry havana ny teny famparezana ho antsika izay vao avy nandray ny tena sy ny ranony Tompo. Jesosy Kristy Tompo, tsika izay vao omby tamin'ny hazo fijaliana, ka nitsangana tamin'ny maty no efa nanome ho anareo ny tenany sy ny rany, izay nanavotana anareo tamin'ny fahotana rehetra. Izy anio mampahery siaranareo amin'ny finoana marina ho fiainana mandrakizay, ho aminareo any ny fiadanana. Amen. Iombona mivavaka fangatahana isika ry havana. Indreny fifalianay Tompo raha afaka nankalaza izao Pasika 22 izao zahay. Misaotra anao izay satria efa noresenao tokoa ny fahafatesana. Efa noresenao ny fahafatesana ko indro antoka ho anay zany. Fa zahay koa dia andresi ny fahafatesana sy ny fahotana. Misaotra anao zahay satria izany fiainam-pandreseny zany no efa hivelomanay sahady dia ankehitriny. Misaotra anao ny amin'ny fampaherezanao, ny fiangonanao sy ny kristianina maneran-tany. Andriamanitra velona tokoa ianao, ary dia anao ny tompony teny farany amin'ny fiainanay. Misaotra anao satria mampanantena ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty ianao, ary izay rehetra mino anao dia andova ny fiainana mandrakizay raha miala ety. Misaotra anao izay Tompo, satria dia Andriamanitra tia izao tontolo izao ianao, ary isan'izany izay rehetra nandre ny filazantsaranao tamin'ity andro ity. Mivavaka izay Tompo, ho an'izay mety mbola rendrika ao anatin'ny fahotana sy ny fahafatesana. Mivavaka izahay izay mbola miaina ao anatin'ny fahadalana sy ny faharatsiana, mba ho areninao ny fiainany, ho atsanganao izy. Ka dia hiara-mandresy amin'i Jesosy Kristy izany fahotana sy fahalemena ary fahafatesana izany. Mivavaka izay ho an'ireo tsy salama rehetra, indrindra ireo miaritra ny mafy, ireo mangery firy ankehitriny, noho izao valanaretina mitranga eto ambonin'ny tany izao. Mampahereza amin'ny alalan'ny fanahy masina izy, aza avelanao rery. Mivavaka ho an'ireo dokotera sy infirmier sy ireo manandrara amin'ny fitsaboana, ireo mpitondra rehetra maneran-tany zahay, mampahereza izy ireo amin'ny alalan'ny fanahy masina. Mametraka ao am-pelantananao ny fiainan'ny fiangonana maneran-tany, mba ho tefenao, ho vavolombelon'ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty koa, dia ilay Jesosy Kristy efa nandresy ny fahafatesana izany. Zany ary tompony tonombavaka tononay, dia mametraka ao am-pelantananao ny fiainanay sy ny fiainan'ny fiangonanao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay. Amen. Le Seigneur nous a aimés comme on n'a jamais aimé. Il nous guide chaque jour comme une étoile dans la nuit. Quand nous partageons le pain, il nous donne son amour. C'est le pain de l'amitié, le pain de Dieu. C'est mon corps, prenez et mangez. C'est mon sang, prenez et buvez, car je suis la vie et je suis l'amour. Ô Seigneur, emporte-nous dans ton amour. Le Seigneur nous a aimés comme on n'a jamais aimé. Un enfant nous est donné dans cette nuit de Bethléem. Les bergers l'ont reconnu et les mages sont venus. Ils ont vu le Fils de Dieu, petit enfant. C'est mon corps, prenez et mangez. C'est mon sang, prenez et buvez, car je suis la vie et je suis l'amour. Ô Seigneur, emporte-nous dans ton amour.
Seigneur nous a aimés comme on n'a jamais aimé. Son amour était si grand qu'il en mourut sur une croix. Son amour était si fort qu'il triompha de la mort. Il sortit de son tombeau libre et vainqueur. C'est mon corps, prenez et mangez. C'est mon sang, prenez et buvez. Car je suis la vie et je suis l'amour. Ô Seigneur, emporte-nous dans ton amour. Le Seigneur nous a aimés comme on n'a jamais aimé. Il rassemble tous les hommes et les fait vivre de sa vie. Et tous les chrétiens du monde sont les membres de son corps. Rien ne peut les séparer de son amour. C'est mon corps, prenez et mangez. C'est mon sang, prenez et buvez. Car je suis la vie et je suis l'amour. Ô Seigneur, emporte-nous dans ton amour. Revana malala, miaro lalana antsika any amin'izao tontolo izao ny tompo ka manafatra antsika izy. Ahoany soratra masina? Fa raha tsy hatsangana ny maty, na dia Kristy koa aza dia tsy natsangana. Ary raha tsy natsangana Kristy, dia foana ny finoanareo, ary mbola anatin'ny fahotanareo ihany ianareo. Dia very koa izay fanodimandry eo amin'ny Kristy. Raha amin'izao fiainana izao ihany no anatenantsika ny Kristy, dia mahantra indrindra noho ny olona rehetra isika. Amen. Ampamira-piratra ny tavany aminareo any ny Tompo, ka hiantra nareo. Anandratra ny tavany aminareo any ny Tompo, ka hanome anareo fiadanana. Alléluia,
voninahitra ho an'Andriamanitra ray zanaka ary fanay masina zay hatramin'ny taloha indrindra sakehitriny aro mandrakizay. Amen. Mandehana amin'ny fiadanana ka manontony tompo isaorana ny Andriamanitra. Amen.